Gasy Rakoto. Ambony ambany. Tantara mitohy, nosoratan'i Ravakinena Randrianarivony. Ireo hamelona ny tantara, Saholy Rakotonanahary, Sofaniry, Nanja. Miaraka amin'i Ralala sy Christophe Rabearimanana. Mandray feo sy mandrindra ara-teknika, Aro. Manatontosa, Nanja Razafindrakoto. Taiza izany Rasera a! Salama akia Pelagie a! Maraindray ny hanin'izany androany a! Niady mivady tany angaha anona sa lanin'ny parasy teo ambony farafara no nifoha matingo be fa tsy nanao grasse matinée? Kivikivy ratsy ohatran'ireny vehivavy tsy ampy safosafo ireny. Oka retsy a! Mbola tsy mirana akory ny andro dia efa rodana be sahady. Venjivenjy tsy misy atondia sahala ny voan'ny fanainga lavitra. Nikotabain'i Mopera tamin'ny lakolosy be eny akia ry Pela a! Dia niarina tsy fidiny teo am-pandriana na matsiro aza ny dodo sy party. Ding ding dong tsy misy fiafarany! Sahala amin'ny hoe teo am-baravaranay no nampanenoana ilay lakolosy. Ah! Leo tabataba dia naleoko nifoha maraina nanao marche kely aty atsimo cad aty. Tsy efa mahazatra an'i Anna koa ve ny maheno an'io lakolosy numérique io maneno isa-maraina e? Mbola inona indray no mahakiriana an'i Anna amin'izany? Zara an'i Anna aza misy an'io handrotsirotsy sofina sy hampavitrivitrika vao maraina? Nen'i Anna fahasorenana indray no azo! Ka tsy tiako ry Pela a! Aleo ihany hisy ny délestage amin'izay mangina any io. Sady tsy hanala mony no tsy hanala panda no tsy hanome vola fa manakorotana ny fialantsasatry ny jaborako fotsiny. Ah! Fa tsy izay fotsiny koa no nahasorena ahy io e! Mbola misy danger mihoatra lavitra noho izany. Fa misy inona koa? Nitatitra entana nanomboka omaly ilay mpanofa trano vaovao ao amboninay dia mipoapoaka be tsy misy hatoriana. Kotaba re zao! Amin'ny sivy sasany alina migodogodona sy manakisakisaka fanaka, ngonongonona tsy hay lazaina intsony. Ah! Saika niakarako tao ambony rihana tao mihitsy fa nahasosotra ny vatak'oroko. Ako va re! Hay tatantam-panofa vaovao rabozaka tompon-tranonareo? Efa hoe izany ko! Henjana ange reto izany e! Hatramin'ny eto mody tsy vita. Mba miandrandra ny plafond, ditsiko ny vovoka ny maso. Misanasana ny vava ilatsahan'ny taik'oroka. Misalobona anaty bodofotsy indray, vao mainka loza. Sady matin'ny hafanana ny sempotry ny fofom-bavan'i Jerry. Ah! Naleo lavitra ny tsilailay teny an-tokotany toy izay niaritra ny kididy ho dahy tao ambony rihana tao. Hum! Dia ahoana hozy izy Jerry vadin-dry tamin'izany? Mba mandray andraikitra ve le katry iny sa samy maka ho azy fotsiny tsy misy fifampitenenana satria revin'ny samy mpanofa? Ntsy! Inona akia ny raharahiam-patiny an'izany a! Lehilahy bonaika tsy mahavita raha. Vao maika izy nieritra be ohatran'ny lambodia. Na varamaina aza angamba latsaka teo ambonin'ny lohany tsy nahataitra azy. Hum! Ary hitako ihany na nizezika be. Hay dia volo be lava tandroka mihitsy no nanakorontana ny torimason'i Anna alina. Izany mihitsy. Efa nataon'Andriamanitra zara fa vita mbola nisy namosavy ihany. Jerena eo ny paozin'i Anna e! Ny volo sesi-kidoro, ny bika migedragedra, ny endrika tsy misy jerena, huh! Ny farora-bava misoletika be. Izany ve? Na entina am-bavaka aza ve hisy fanafodiny intsony? Ah! Aza manody akia ny mahazo ahy. Humm! Iza tokoa aloha izany mpanofa vaovao mampikaikaika an'i Sero izany e? Tompon-tanàna ao Anjobokely ihany sa ry vary tsy lany match avy any amin'ny quartier hafa tany? Tsy tompon-tanàna a! Ohatran'ny mpindrana fotsiny. Sady tsy zanak'i Randria no tsy zanak'i Ilay Rabe onja fa be izy sambany tianao. nahitsaka an'Anjobokely. Mpianaka ry zareo. Sahabo 35 taona ilay madamakely dia. Eo amin'ny sivy na folo taona eo ilay zanany lahy. Hum! Tsy manambady? Mitarika fotsiny fa tsy misy lahany e! Hum! Mety nanao accident tamin'ny vadin'olona tany angamba dia ao Anjobikely no misitri-belona manafim-pahotana. Fozafoza endrika izay koa kala ka tsy hay izay tena fahaiza-manao anie. Isika mila mitandrina sao hifindran'ny areti-mandozana eo. Hum! K'inona ary anona izany fa tsy nidiran'i Cox ny tanàna? Izany mihitsy. Tsy ho be indray no azon'ody amin'izany foza kely tafakatra tanety izany e! Raha bozaka mihitsy satria tsy ny tena donendrina. Ah! Vehivavy tsy fanta-pototra ohatr'ireny ve rangahy dia avela hipetraka amin'ny tranon'ny tena? Ah! Nahita ny saosy be teny an-tanany koa izay dia tratran'ny be manaiky. Maila-bola loatra ka tsy manadihady ny fitondran-tenan'izay hanofa ny tranony. Izao tafiditra an-dapa mivoahy vavy. Hum! Omeko an'i Anna mahereza. Dia izao dia efa omany ny saina fa ho henjana izany ny ady ve? Zany mihitsy. Jerry vadin'i Anna efa fantatra ihany fa bandy tsy andalovana mihitsy. Za motera vizana be ty aza mahatara azy maika fa zany sipa mitirlirr be zany hahahaha idio gadena malaky ny entana sao lasan'ny tompony eo. Iny manitra mandalo iny. Andeha hiasa maraina angamba fa maika ery midina ny tohatra hamono vavahady be fivoahana. Humm, amin'izato famindra midoladola voatsindriny daholo ry Tsefitra sy ry Mola. Ny ranomanitra mamerovero. Humm, ody fitia vita ho azy. Manja re zao raha fihinana ny hatsaran-tarehy efa vitako tsako-toaka ianao ry manitra kely. Ho tetehiko hatramin'ny molony, ataoko perruque ny volony. Humm. Allô? Bonjour monsieur le directeur. En pleine forme et vous? Oui, bien sûr. Euh, je serai sur place à 8h30. Rassurez-vous, je n'y manquerai pas. Ok. À tout de suite. Moka fotsiny marina e! Sady mahafatifaty no mahay teny farantsay. Manja loatra tsy misy kianina. Ze lalovany avy de fanina manaitaitra ny voaikin-dakanina. Inona no jerijeren'ilay badolahy ty any ivelany any? Marary ange zany e! Seigneur Jésus! Zaza tia tsara izay. Mbola ataovy ihany. Kay! Inona mihitsy ny tadiavinao ty ry sera? Leo ny miaina angaha ianao ka ny tapok'androko no torahanao ny sotrobe e! Ny bogositehako mihitsy no sotasotainao an! Tsia! Jereo raha tsy ao mivoto be ny tapok'androko nanaovanao azy. Io ho sitrana raha tsy afaka tapa-bolana. Tsy ahoako ry Tiana tsy ho sitrana mandrakizay aza. Gidro be io ko misora-tena ho bogosy. Rehefa makaleo anao ny mahita ny gabariako an, dia akapohy amin'ny vato ny loha fa tsy koaitra tsy misy fotony no analan'ity baraka ahy. Zay indray le hasarotam-piaro. Ka tsy alany hanina baraka amin'io aho e! Ianao aza hietikieti-po amin'ny zavatra tsy misy dikany ohatran'izany fa ho tapaka chemin de sang eo ange e! Misy mivarotra lalan-drà mantsy any amin'ny pharmacie. Maty tsy lera amin'izany ianao dia ianao ihany no voa mafy za tsy maintsy hampiakatra rafotsy vaovao. Avy dia i Pela be paraky no alaiko vady. Ataovy moa. Sii! Mba asio hajany ihany le vady andefimandry na efa trotraka aza ny ady kle an ry Jerry fa tsy ny valala eny an-danitra no asiana sira. Mbola tsy ampy herinandro no nahatongavan'ireo mpianako ireo teto Anjobokely dia izao sahady ve ny ataonao? Maso mijery re ry sera tsy mitondra mody a! Mba fitia te hahita fotsiny ny hafa tsy fitia te hanana akory. I Manitra ary ve dia atakaloko anao? Tsa! Sipa mahikôzatra tsy kasihin-dalitra ireny dia ho tiako noho ianao? Ny anarany no mety hoe manitra fa ny tanany mety masiso. Mantsimantsina fofo-makamba. Ny ahy akia vehivavy mikapa pneu, manentoento fofo-tongolo, manao parfum bio ohatran-dry izao ihany no tiako a! Tsy zakan'ny tsenan'i Jerry ireny top model mandoa fraise ireny. Raha nanana ny ampy aza aho an! Raha kirifotra anakiroa ohatran'iriny no nalaiko vady fa tsy niditra tamin'iny mpanofa vaovao iny aho. Jamais! Seraphine o tiako be ô! Io mihitsy aloha ndry omeko ny bisous mifitetaka sady misolitika amin'izay tsy kizitina intsony. Mbay Mamy tafa ange sigara e! zany. Hum. Raha tsy voa androany no nahalalako an'i anona. Mody hoe mamy e, mamy e, nefa ny tarehy rikoriko. Mbola ataovy tratrako moa manara-maso na miresadresaka amin'ireo mpanofa vaovao ireo. Ampinaniko ny tady kirarony anona anona sady ngotako manta be ireo volon-dranjony anona mandrobona be sahala amin'izay ireo. Andray! Mazava tsara angamba izay. Mama ô! Mama! Mama ô! Mbola matory angaha mama? Maka aina kely fotsiny aho fa vizana miasa ry Maro a! Sabotsy koa androany dia manararaotra mitsotsotra eto am-pandriana manala havizanana. Fa misy ilana ho angaha e? Ah, ary mama, tsy dia tena zava-dehibe ilay izy ka! Te hilalao any ambany fotsiny aho dia miera amin'i mama aloha raha tsy mahabedy ny milalao baolina eo an-tokotanintsika eo. Ohatran'ny kimoly be aho ilay mijanona ato an-trano dia mba te hivoaboaka kely. Humm, maninona moa e? Tokotany malalaka be io. Na folo lahy aza ve nareo hanao baolina eo tsy mbola tonony e? Tsy misy hanakana anao ny amin'izany mihitsy fa tandremo fotsiny tsy ho lasa any amin'ny fefin'olona na hamaky fitaratra ny baolinao. Izay ihany aho mantsy no tsy andeferako. Aza misetrasetra fa manjary manahirana ny mpiray vodirindrina. Mponina ety mantsy malaza tia gidragidra izay ihany ka sao hidiran'andro eto. Eny ary mama a! Zay a! Efa nividy sakafo maraina aloha ve ianao io e? Efa nahavita nampamotraka dite aza ako. Han? Ie! Vao mifoha aho an, dia efa nampirehitra afo, dia nihinana mofo sy dite mafana tsara aloha. Za ange ry mama efa tsy mila karakaraina be intsony fa efa mahavita manamboatra ny sakafoko irery e! Mahafinaritra izany. Fa ny manaraka aloha za ihany mikitikitika zavatra mandoro ao an-dakozia ao sao ahitan-doza ry Miaro a! Miantsena ihany ny andraikitrao isa-maraina, tsy misy ankoatran'izay. Aza mipendipendina manao zavatra hafa mihitsy rehefa tsy eo aho. Mazava izay an! E, eny ahy fa tsy ataoko intsony izany amin'ny manaraka e! Manjary mampitebiteby an'i mama fotsiny aho izany an! Ok. Dia any amin'izay ary hilalao dia aza milentika any ivelany any fa rehefa midanika ny andro dia miakara e! Tsy hitaraina harary an-doha eo indray rahariva. Eny ary mama a! Hidiako ny varavarambe a! Ioo! chérie malala. Inona indray? Ty ba kiraroko ty koa akia mba atambaro amin'ny lamba sasandry ihany fa tena tsy azo ihafiana tsony e! Aiza izany e? Efa fisain-dralahy mpiara-mirevy foana aho hoe mitondra fatim-boalavo any amin'ny bara fisotroan-toaka nefa le aty kiraro ny razana be! Za tompony aza tsy mahazaka azy. Dain! Angaha dia tsy misolo ba mihitsy kosa ianao ry Jerry no mahafaty nera be ohatr'izany ny fofon'ny ba kiraronao a! Sh! Ao anaty armoire ao misy iray harona, maninona no tsy soloina fa dia ity iray ity foana no kafiriana? Ka le sisa tavela ao ange ry chérie malala efa sous sérum daholo e! Raha tsy rovitra dia ho any dida ny ilany! Zay no mahatonga ahy miaritra amin'ity fotsy kely ity foana. Ty ve hiverina hangatsakatsaka tsony na ho ritra anasana azy raha ny rano eny amin'ny paompy? Mitady hitovy loko amin'ilay taty kafe ao an-dakozia. Sady mihenjakenjana amin'ny mafimafy salan-kitoza masiso. Din. Beurk. Dia re sasao fa aza ilaozanao miverina iny eo fotsiny e! Anjombona ange io andro io ka tsy ho maina eo ny lambanao e! Hum. Ary hoe tsy tianao ny manamboamboatra paozy be ery nefa andro tsy fiasana androany? Andeha hivoaka indray e! Hanao loto miaraka amin'ny bandy akama eny Atsimonkandy akia ary chérie fa sabotsy ny andro a! Hitsapa vitanao amin-dralahy mpitaingi-tamboho ao indray aloha sao mba hahazoana tombony ity taipaosy arivo ariary ity. Hay! Manam-potoana ilana vola kosa ianao ko! Za anefa eto efa tsy mipetra-body mandra-paharivan'ny andro manao raharaha. Hitonao vomanga masaka zany rehefa miverina avy any ianao an! Dia aza hariva be fa miandry anao ny laoka hariva. Tsy misy vola amidy loaka tsony ao anaty kitapo fitehirizam-bola ao. Raikitra izany e! Vomanga mitailatailana ohatran-dry ihany no entiko eo raha tsara miteraka zanany ity arivo ariary keliko ity. Raha banky moa dia bozaka ritina izany no ataontsika sakafo raha alina raha tsy izany dia tsy maintsy hanjaitra atody ny bandy. Zay fa lasa e! Mazotoa ndry! Tsy maintsy mazoto ny mpanompo vavy e! Mavesatra koa izany lamba izany an! Reto ve tsy 200 isa farafahakeliny? Ah! Aleo ity seau misy rano ity no bataina voalohany ery amin'ny bassin ery dia taterina tsikelikely ireto lamba mameno koveta ireto avy eo. Ah! Mbola ny Barea ihany aloha izao no mitondra ny baolina. Nanafika an-dry zareo Congolais. Metanira, Metanira, manatitra ny baolina eny am-pelatongotr'i Rayan, Rayan mi-passe an'i Rainilekely, Rainilekely, Rainilekely mitsofotsofoka ao afovoan'ny centre ao ary Mandaka ny baolina mafy dia mafy saingy ny lohan-dry zareo Congolais nitsena an'izany dia nivoaka ho dosy ho antsika Malagasy. Mafana ny aty ambony kianja na zany aza miandrandra fandresena hatramin'ny farany tsika. Tsy maintsy courage foana, courage foana tsika. Fa ahoana koa ary ity zaza mandakandaka baolina eto an-tokotany ity? Iza no naniraka an'io hilalao io? Mitondra ny lalao an, mitondra ny lalao Bastien, Bastien manembatsembana mpilalao Congolais anakiroa, mijerijery namana dia mahita an'i Carolis, Carolis mi-dribble kely dia mandatsaka anaty surface de réparation, tsy misy sakantsakana fa mamitapitaka ny défense manivatsiva hatrany. Moramora ry lekely ity fa tsy fanaovana baolina eo a! Carolis ihany, Carolis hatramin'ny farany, Carolis. Moramora an fa manimba zavatra eo! Moramora! Taka be mandoaka harato, azony goal sa tsy azony goal, tsy azony fa nivotsitra teny an-tanany. Or ilay maivan-tsaina ity a! Tena tsy azo tenenina ve e! Maty! Maty! Maty ny baolina ry havana! Iray zéro nandresy ny Barea antsika! Zaza alika tsy fanome taolana, latsaham bomba. Tsy efa nampitandrina aho teo mbola nanaovana be mokondoha ihany e! Zobavin-dreninao aho mantsy a, ka hitsitsitsy anao. Mifona re madame sera a! Aza kapohana intsony fa marary be izany e! Tsy maintsy kapohana rehefa be saina. Aza manantena hahazo an'io baolina io intsony na handohalika hitomany ao aza ianao sy ny reninao. Mifona re tompoko ô! Jereo anie ny vokatry ny nataonao ry le maivandoha ty e! Mifona re. Raraka tsy nisy niraofina intsony le rano tao anaty seau. Vaky tesaka daholo ny fitaovana fanasako lamba. Ny lambako nihoso-potaka. Mifona ho aza. Tsy ilaiko mifokofoko eo fa mahatsiravina ahy. Izao ny alehany rehefa tsy misy iray hiteny. Zaza sary mandany pellicule sady mandoto tanàna no henatra ho an'ny fiaraha-monina. Ary lasa mandohalika ery ambodipaiso ery. Madama a! Lasa hoa a! Sa mbola mitady? Ka. Lasa hoa! Lasa! Coco ty ko ty fa. Ka marary. Aleo mihitsy ritina amin'ny sofiny amin'izay mandinika sy mieritreritra vao manao zavatra. Lasa mandohalika ery ambody paiso ery. Kay! Marary. Mandolia! Haingana malakilaky! Alefa! Fa inona izao sahotaka be ato ivelany ato izao e? Marary ny ranjoko ry mama a! Tena mivaivay tsy azo kasihana. Tsy namelan'ilay madame io mihitsy aho raha tsy tapaka ilay toko fahafateniny aminy. Manaintaina be ny tongotro ry mama a! Andehana aloha miakatra any ambony fa rehefa avy eo jereko ny marary ry Miaro a! Mbola hifampidinika amin'i Madame Sera vetivety Neny. Manaintaina be nge hoa e! Sady misy vondro kely be dia be ireny. Reny e! Jereo mama ange reny e! Aza kasikasihana aloha izany amin'izay tsy manaintaina e! Ka marary be tsinako. Miakara any ambony any dia sasao io tongotrao maloto be avy nanao baolina io. Misitria eny am-pandriana mandra-piveriko fa dinik'olon-dehibe no atao eto tsy azo henoin'ny ankizy ohatranao. Entin'i mama any amin'ny dokotera zany aho rehefa avy eo a! Dia tsaboina io tongotro mifanditra be io. Eny ho'a! Entiko any ianao raha hendry sy manaraka ny teniko hoe miakara any ambony aloha dia any andrasana fa tsy lozanao midororo aty ambany aty. Eny ary e! Any any an-tranontsika zany miandry an'i mama. Ok. Humm! Hum! Inona ny ivandravandranao ao ramatoa kely a? Anananao trosa angaha? Sa misy volamenanao mipetraka aty amiko no midiridiry menamena toy ny voamasonao mijery ahy? Ah! Hum! Humm! Nahoana moa ny zanako no darodarofanao tamin'ny taoko fafa tsy nanananao indra foatra an'ireny Madame Sera? Ianao angaha no narary sy nivoa-drà tamin'iny no mipendrina ery ity tananao nikapoka azy? Alalana avy aiza no nahafahanao nandratra an-janako? Mba valio kely azafady. Zany ny alehany rehefa zaza maditra Madame Manitra a! Vao fisantarana azy iny fa amin'ny manaraka, vely bois rond nataoko amin'izay misaina tsara ny atidoha-keliny. Hita mihitsy hoe zaza tsy ampy fanabeazana. Impiry aho niteny azy teo tsy handakandaka ny fatim-baolina iny eraky ny tokotany. Ny nataony ihany no nataony. Izao ny soahako simba, ny rano tao anatiny very. Zaranao tsy naondriko tao anaty dalle tao aza ny lohany fa raha ny haromontako no namparina, matiko teo iny. Tsy zonao velively mikasi-tanana an-janako n'inon'inona hadisoana vitany ramatoa a! Za, za ny reny niteraka azy. Noho izany an, anjarako ny mibedy sy manafay ny zanako rehefa mihoa-pefy izy. Tokony niteny tamiko fotsiny ianao raha nanafintohana anao ny nataony dia za no mibedy azy fa tsy velivelesinao sahalan'ny omby ohatran'ireny ilay zaza. Raha maninomaninona io angaha ianao hiantoka akory ny fitsaboana azy any amin'ny dokotera? Rehefa manao hadalana ry kala dia atao amin'ny fanaovana azy fa tsy kenakenena ohatr'izany a! Izany ihany no mahatonga ny ankizy amin'izao fotoana izao lasa mpaniratsira. Atao daholo io sitrapony rehetra rehetra io, avy eo tsy mahalala tenenina intsony fa be mokondoha. Ny ahy dia tsoriko a! Fa rehefa hita vozavoza ny ray aman-dreniny dia raisiko ny andraikitra. Parazita tsy manana ray teny ohatr'ireny ve no nanimba ny fiadanana eto amin'ity tanàna ity? Nofy ange izany. Ha! Parazita ny anadahan-drenin-drafozan'ny dadanao! Enao nga no nahita an'izay fiainanay tany aloha tany nikevoka ery dia vavanao mitsaratsara anay? Amboary kely le fitenenana sao hetsehan'ny demony koa eto an! Paozinao aza ohatran'ny avelo tsy nahazo toerana tany an-danitra, feno mikraoba ny felonana, ny zanako no ampitahainao amin'ny parazita. Ahetsero ity fa za koa miandry a! Katsaka anaty lapoaly io ka ze tsy mataty mipitsika. Rehefa tsy zakanareo io fiainan'ny samy mpanofa dia mialà tao ambony rihana tao. Tadiava indray trano hofaina dia avereno any amin-dRabozaka ny lakile an'ny tranony. Mpanofa vaovao ireo tena isany no mitady handoto ny rivotra iainako eto. Sady mankaleo be koa rangahy le maheno ny tongotrareo migodogodona ao ambony ao ah! Tokony tsisy hipetraka mihitsy ao ambony ao fa manimba ny fiadanan'ny mpanofa aty ambany rihana. Za sy Jerry vadiko ihany no mendrika hipetraka ato amin'ity trano ity, ny ankoatran'izay, dehors! Rehefa voa kely ny saina tsy miteny fa eo no mirediredy eo. Tsy ianao no mibaiko ny fiainanay ka handroaka anay tsy hipetraka ato intsony ramatoa a! Enao no tena mila fifindra-monina. Aterina eny Anjanamasina fa efa midonaka ny prise dia mitady hanao court circuit. Miteniteny foana sahala ny tapy. Hifampitady tsika e! Tsy misy miala eto! Tairo ze tairina fa ze rovitra zairina! Mi-coupe couture hoe manome toky! Tonga teto am-pandriana mihitsy aho marina mafy. Ay! Lamosiko. Inona mihitsy no tadiavin'ilay ramatoa be orona ratsy tarehy io e? Gafy tonga ny finoana. Amin'ny folo alina mbola mihorakoraka sahalan'ireny midira-tromba ireny. Mihozongozona hatramin'ny trano mihitsy. Ka rehefa voa toa mihitsana daholo. Fa i Miary aza ve tsy taitra mahare an'izany dobodoboka be mahatritra rindrina izany? Ratsy tokoa ny tsiron'ny efitrano io. Matory tsara ve ianao ato ry Miaro a? Mahazo torimaso ve ianao amin'izany tabataba be ao ambany ao izany? Torimaso inona ry mama no ataon'izany kely misy be tsy ifandrenesana izany e? Na ny maty aza ve tsy hitsangan-ko velona raha tapatapaka eo amorom-pasana izany tsangoron'ny vadiko izany? Misy vahiny tonga angaha hono amin-dry Madame Sera sa misy zavatra kalazaina manokana no mikorana sy mitsotsoka sifflet ohatran'izany izy ry Mama? Tsy inona koa ny fety io fa iny ramatoa iny mihitsy no efa ondrakondrafana ry Miaro a! Mila fanasitranana farak'izay haingana sao hamindra aretina mikiky amintsika aty. Tena manao sangy mihoatra ny loha. Tanterahany ara-bakiteny ilay vavan'i Fako omaly hoe ataony tsy tamana ato ambony rihana ao tsika sy ianao fa manelingelina ny fiadanana. Dia ahoana izany no ataontsika ry mama a? Nivotovotra mihitsy ange ilay gorodona tratran'ilay mozika mafy be e! Tsy hirodana eto ve ity tranobe ity raha izao no mitohy? Vonoy io radio io ry sera fa mandoaka tonga-tsofina! Matory ange ny olona any ivelany any e! Andro efa alim-be io atatatatanao daholo ny baffle mijoro ny trano efatra! Sahala amin'ireny misy bal populaire ireny ato amintsika ato. Na olona tsy nianatra aza ve dia hanao zavatra tsy ampiheverina ohatran'izao ataonareo izao e! Manala azy aho jerry fa aza mifandrebireby a! Rehefa tsy zakan'ny sofinao ny mihaino radio mafy be dia tsetsema-po ny sahan'ny sofinao roa. Fa io indray dia tsy hajanoko raha tsy leo tofoka ireo mpanofa ao ambony rihana ireo. Mba misaina hoa fa aza manao lohana ambany tanàna ohatr'izany. Ny manodidina rehetra mikotavaisinao amin'izany hira mampanofy ratsy izany fa tsy ny mpanofa ao ambonintsika irery. Ren'ny fokonolona an'io ianao hoe manao tapage nocturne fa ataovy a! Inona ny ivadihako atidoha amin'izay fokonolona? Asaivo toriana aloha mopera amin'io lakolosy be manaitaitra isa-maraina io dia tsy ampanenoko intsony koa ny haut-parleur-ko rehefa alim-be ohatr'izao. Io rangahy samy manana ny reviny fa tsy hoe rehefa mopera ny manao dia mandrotsirotsy a! Fa rehefa sera ny mampiasa ny matosiny dia lazaina manaitra papoose. Azafady! Zay zany no teninao farany? Zay, tsy misy ampiana tsy misy analana. Hum. Zakao irery eo zany ny vokany de aza mitaraina rehefa hiharan'ny fitsaram-bahoaka. Sao de hiantsoantso vonjeo eo a! Ny ahy tonga de hamadihako palitao toy ny nataon'i Petera tamin'i Jesosy hoe tsy namany aho! Inona indray izany danse nataonareo tao Anjobikely tao izany ry sera a? Naverina natao didim-poatra angaha ny vadin'i Kala nikorana mandra-maraina ny tao aminareo omaly alina? Ntsy! Nanao batemy an'ilay mpanofa trano vaovao ao amboninay akia ry Pela a! Dia nanao fety be tsy nisy vary be menaka. Henoko nitsamboatramboatra mihitsy le Manitra sy ny zanany lahy alina fa tsy sahy nidina niteny ahy. Jerry aza ange tezitra be tamiko fa tsy nisy hakana aina hono aho e! Tsy nahoako fa vao mainka najijiko tsara ny mositako dia notohizako ny tsangoron'ny vadiko. Ataovy amin'ny fanaovana azy mihitsy ry kala a! Amin'izay le monina ao. Sady tsy mety aminareo mivady hoa ny fijanonan'ireo mpianako ireo ao anjobo kely ao. Jaikoin'kala manjino eo ny vadin'kala ha! Zay kala vao teny hilalao tanana mandrakizay. Sady efa vatoko boribory no mbola nilaozam-bady ihany koa ha! Poa poa! Sanatria ange izany! Hum! Inona iny kala fa saro-pisaina. Aiza? Iny mandalo iny e! Aza mitodika be any fa vakiana fotsiny hoe mifosa azy. Efa hoe aza mitodika be any mbola mitsiritsirika ihany ilay maso tararaka. Hum! Mbola mizesta ihany ilay kala makosa aty andeha hiasa nefa efa abinabinan'ny tsy fahampian-torimaso. Vao mainka akory nandrasoan'ny isany, siotsioka sahala amin'ny adala nahita an'i Kala mibika amin'ny solomaso contre soleil. Hum! Ndao hatsafaina ry Kala. Tairo. Manahoa Madame Manitra. Tsara maraina ramatoa kely ô! Salama nareo ô! Tsy nahita tory nga zato izy alina sa variana nitaingim-pasana no makafoka be ny tarehy hamonjy fiasana? Io koa dia mody manatsafy io nefa ny nataony ihany no nahatonga an'izao. Enga anie tsy hanody anao izay nahazo anay mianaka alina izay. Na ilay zanako aza bongobongo maso kely lasa nianatra any. Ao tsara ve ndriko izany e? Sa mbola rendreman'ny torimaso dia somary lalodalovana? Misy rano avy nanasainay tsinain'omby mantsy ity anaty seau ity, azoko anondrahana anao raha mbola tsy mihodina tsara ny atidoha. Vehivavy tsy vanona. Misy soratra fanariam-pako angaha eo amin'ny tapikandriko eo no tadiavinao hatondraka aty amiko ny rano maimbo avy nanasanareo maloton'omby? Dalina tsy misarona mihitsy ranona ny soratra mibaribary eo amin'ny tapikandrin'i Anna fa tsy fanariam-pako akory ah! Hum! Mantsina be manimba orona tsy tangoronan'ny voalavo sy ny amboa. Vao miserana dia mampievina. Atcha! Misy fahafohazana. Ho aiza sahady kiala ann ity fa mbola tsy vita anie ny resaka e! Mijanona aloha ny fanazavango fa mbola tsy lany tsara ny calorie-ko. Afaka mifanjinja amin-dranona tsara na hilentika aza ny masoandro e! Tsy mifamaly amin'olona kondrana ramatoa a! Tsy manam-potoana holaniana amin'ny afokanareo aho. Ny fotoana hakako aina aza tsy ampy. Rehefa tsy hainareo ny miaina amin'ny lavakorona roa dia mamonoa tena ho haingana fa maha be isan'olona fotsiny. Drii. Vehivavy misandrandraka efa zatra miady an-tsena. Arakara-tarehy tokoa voajavatra. Efa bombina mbola manao loha-kary ihany. Tsy mahagaga raha lehilahy mamo lava tsy mahava-tena ohatr'ireny mba vadinao. Mifameno tsara ny mpandry an-tatatra sy ny maramara saina. Fandrangitana tsotr'izao ange izany taim-bava be ataon-dry amiko izany ry kala manitra e! Dia maninona? Hum. F'inona mihitsy no tadiavin'i anona amiko e? Hifanao iray sy iray amiko eto imasom-bahoaka eto, dia izay resy miala amin'io trano iarahantsika manofy io? Mtro. Za ange ry kala kely ity tsy matahotra an-kala e! Sao mahita ny paoziko mivongovongo amin'ny zipo be saron-doha dia mihevitra aho ho mpandositra azy a! Na za ty sotran-kala aza no ajoro eo anoloako eo a, tsy hitsatsahako mihitsy fa laniko foana. Akaro ny tanan'akanjo raha henjana fa tsy handany fotoana mpiady maso eto fotsiny e! Tsy hifanotona aminao ny mivoahako ny tranoko ry madame sera fa ndeha hiasa a! Te hifanao totondry ianao a! Dia io namanao nampirisika anao hiady amiko io boxena amin'izay mihitsana any daholo ireo nifiny sisa tavela potiky ny fihinana paraky ireo. Oadray hoa ry Lala, inona akia ny hidirako? Varavarana f'inona indray moa? Humpts! Teneno ihany raha mampanankarena anareo ilay fosafosa indray andro any e! Za mihitsy no mamatsy vola madihana azy ho business. Hum, eo nareo sy ny tsinain'ombinareo fa lasa. Matahotra ny revina ambany tanàna dia manao tari-dositra e! Zany ny fiainana aty ry ty a! Mahazaka nareo mianaka mijanona, tsy mahataty dia mandroaka entana. Ainsi va la vie, la guerre continue. Iny aloha tatazo ny tsodrano raiso amle rano masiso maditidity tsara. Arahabaina nahavita soa ny batemy ry manitra kely a! Koa hatreny am-paladia ka hatreny an-tampon-doha amin'ny anaran'i Seraphine sy Pelagie ary ny rano avy nanadiovana tsy mahay-nomby. Amen! Amen! Tsy mifaditrovana! Tsy natera-dray sy reny fa nivoaka tamin'ny fakan-jamala. Hotsaka tanteraka aho marina mafy. Nankaiza indray ary ilay biriky lahy iny? Hatramin'izao mbola tsy miditra an-trano. Ohatr'izao izy efa tonga rehefa avy miasa. Izao anefa efa amin'ny valo alina mbola tsy mandom-baravarana ihany. Hum. Nandray karama indray mantsy androany dia manita-dia miaraka amin'ny namany. Aza hitako ka nandray tatatra aminy indray dia ho very any daholo ny karaman'ny sasarana. Humm. Manahirana mihitsy koa rangahy miaraka amin'itony lehilahy tia revy sy tia toaka itony ka. Ianao indray no miakatra tosi-drà amin'ny hadalany. Sahala amin'ny mamolaka zaza ratsy taiza, tsy ampy fibeazana avy any amin'ny ray aman-dreniny ihany. Za koa moa vendrana nanambady azy e! Efa fantatro izao fa barika amin'ny tete mbola nidirana ihany. Amin'ny firy alina indray izao iny vao ho avy eo? Ii! Dia efa hohaniko ny anjara variko sy ny laokako dia eto ara torimasoko. Aleo izy hatory an-dalana any rehefa ny toaka no tiany kokoa noho izaho vady andefimandriny. kely le tsaky ry Jerry fa tsy telina ity galioka pur sang ity a! Nareo rangahy mampirevy dia sekalinina be tsy tsy mba mitsinjo ny vavony le sipa mihitsy. Eo rangahy ampio masikita voakena folo io ah! Dia asio voanjo 500. Raha mbola misy vola any dia commandeo lasopy spécial rangahy ilako amin'le mandry fotsy rahalina na na asian'ny anona koa endasina aza izay tsy olana e! Raisiko an-tanan-droa. Asa averako hatramin'ny ratsan-tongotro mihitsy. Dia paraky gasy koa fa efa lany ny réserve-ko ato e! Sao efa fanararaotana kosa izany ataonareo izany ry Pelagie a! Aiza! Efa entina manala azy nareo mbola midongy zavatra hafa fanampiny ihany ko! Vola nisasarana ange ty ry anona fa tsy notsimponina teny an-dalana akory ka hoe lany laniana amin'ny zavatra tsy misy fotony e! Mba mahalala hoa olona rehefa omena kely fa tsy riana ho azy tao daholo io fatikanina maha be cholesterol io. Le manambola ndray moa nareo ko tsy ampifilafila ny tsy manana hum tsy fidiny anay ne ny chômeur ary Jerry fa efa zay ny voasoratra ho fiainana ety antany e! Hiezaka nitady kandra ihany aho taloha fa le miasa mihitsy no tsy mety amiko ko! Satria nahoana? Vao miasa kely aho dia manao allergie be. Any ve? Humm! Mivonto ny masoko, miofaka ny tanako, marary koa ny tongotro e! Folapolaka ny valahako, sy ny sisa sy ny sisa e! Nanontaniako bainina sy bofona dia hoy zareo hoe taranak'olona ohatrany no tsy mahazo miasa izany fa miandry tolorana fotsiny eo am-pandriana. Aa fa ianao no iza no tolorana fotsiny fa tsy mba hisasatra kosa? Zay ry anona taranaka mpanjaka fa tsy taranaka mitrongy vohomana ohatra terisany a! Je suis une princesse, je ne travaille pas. Zay mahatonga hangataka tosika famenana amin'ny anona satria ny tananay tsy zatra mandray angady sy mitarika sarety izany. Ny foza sy mampiady olona no ataonao fandanian'andro ko aiza ianao no hampidi-bola. Raha ohatranao izao kosa aloha no atao hoe printsesy, tena sahako milevimbelona ao amin'ny fakona Andrialanitra ery. Dedaka ery mitonon-tena ho taranaka mpanjaka nefa ariary aza tsy ampy. Andray! Izay ianao. Aty amin'ilay mitrongy voaomana ihany manao mimi. Printsesy kikina sady fopla. Tonafaka tsy naiko mahasiflatra. Maninona ry ianao raha tsy masiaka be ohatr'izany rehefa miresaka amin'ilay sipa kely e? Marary ny foko amin'izany ry Jerry e! Ianao izany dia tsy manam-pitiavana mihitsy fa serasera iny ihany no mahafatifaty eny ihany. Izany taloha ilay manao signal ery am-baravarankely, raha omena valin-kafatra aza mbola misisika hoe je t'aime Pélagie. Izao nefa na mandray ny tanako aza tsy ataony alina intsony. Andray kosa. Taloha izany ry anona fa tsy amin'izao fotoana. Efa ambadiky sahondra raha izao i anona vao mihevitra ny ho tia ahy. Sady efa vita délivrance tany amin'ny pasitera koa raha ny devolim-pitiavako anao e! Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana fa efa any an-davaky losifera. Jerena fotsiny izany ny nitondrany an'i taty ambara taty raha tsy nisaraka amin'ny sera dia hamelona ilay fitiavana masiaka taloha an! Hanararaotra fotsiny. Atak'ily efa rovitra be io ve nareo ry bela hisy vakiana intsony ho azy donky postisy tsy maneva nga rehefa hoe matolotolotra le bandy dia lazaina fa manao politika maloto. Humm! Asa soa reny fa tsy ketrika fikotiana akory. Ilay onjam-peo tianao. Sady raka birao faharoa aho tsy ianao mihitsy no alaiko e! Hiala amin'ny forme grave dia hiditra amin'ny cas désespéré! Humm! Raha samy hangidy ihany ranona. Aleoko miaritra amin'i Séraphine. Reny na maty kapoka aza mahazaka fofom-prom. Mba tany koa fa tsy mahaliana e. Vonoy amin'izay io fahitalavitra io ry Miaro fa alina loatra. Mbola hifoha maraina ange ianao rahampitso e! Efa herinandrom-panadinana. Tsy ny famerenan-desona no eretatoa fa loza na mandany fotoana mijery dessin animé. Pio télé io aho dia lasa ianao matory. Aa, andraso kely aloha ry mama fa efa kely sisa dia ho tapitra ange io e! Vao amin'ny sivy alina koa ange izao e! Ny masoko aza tsy manambana ny hatory akory. Ataonao tsinontsinona izany ny fanadinana fa ny dessin animé no zava-dehibe aminao? Hum! Aza gaga raha mi-double sixième raha izany sahady ny foto-pisainana. Mitetika ny ho tafita nefa ny saina variana amin'ny zavatra tsy misy dikany. Zay aza taloha tsy mahazo mijery fahitalavitra zany rehefa manao examen. Nareo mba omena fahalalahana kely dia manararaotra. Zay indray le kafara ray gony. Aza manao an'izany moa ry mama fa mba zavatra mahafinaritra ahy ange le mijery télé e! Tsy zaranao aza ve za variana amin'io toy izay hi-garage an'auto foana any ivelany any? Aza be zizo fa pio io! Mama koa rangaha! Tsy mamerina an'izay fanindroany ary Miaro a! Ho koteletaiko io télé sy lecteur dvd io rehefa tsy hanaraka ny teniko ianao a! Teny mora aza e! Ravaravako amin'ny tournevis ireo amin'izay ianao hendry tsara dia tsy manata-bava. Ok zany fa andeha hatory ary aho e! Pihako ny télé dia pihako ihany koa ny lecteur dvd dia vonoiko ny jiro ato amin'ny salon. Ataoko amin'ny dimy ora maraina izany ny fifohazana ahafahako hamerin-desona SVT rahampitso maraina. Sao indray mama gaga eo hoe maninona no arehitra aloha be ny jiro ato amin'ny efitranoko. C'est le bosser dur pour devenir un boss. Mahafinaritra rehefa manana fahatsapan-tena fa tsy miandry baikoana foana. Ah, tafandriamandry ianao dia manofisa mamy. Bonne nuit maman chérie, fais de beaux rêves. Tiako foana moa ndry ka be kizitina be tsy azo iadiana varotra aza ô. Mikatona fotsiny io varavarambe fidirana io sao dia adinondry indray ny manidy azy amin'ny lakile rehefa hatory ndry a! Bisous maman. Mahasosotra. Mampite hanongo marary. Ah! Ary aleo hidiana izany varavarambe tsy mihidy izany sao robain'ny tsy mataho-tody eo ireto fananana tolom-barona ireny. Taiza moa no nametrahako ny fanalahidiny ity? Tsy miraikitra eto amin'ny vavany eto mantsy. Sa mbola any anaty poketrako ve? Aa, efa nampiasaiko ary iny tamin'ny hariva teo namoahako trano ko. Sa mbola tavela ato ivelany ato? Ah, ity tokoa iny. Bon, aleo hidiana ny trano dia hamonjy fandriana koa fa mbola asa be no miandry any am-piasana rahampitso Toto. Ah, ah, ah. Dry! Tongotr'iza koa ity mibahana amin'ny varavarambe ity? Vadin'iza indray itony diso varavarana maka lasesy teto an-davarangana itony e? Bonsoir chérie. Monsieur Jerry? varavarana e. Kay! Manao bodongerona fotsiny. Reraka ange aho io ry chérie e! Reraka tena reraka. Mila mipetraka kely aho fa tsy zakako intsony izany tenako izany. Andraso kely aloha fa aza tonga dia mitsolatsolana ato an-davatranoko toy io ianao e! Tsy tranonao izany ato fa ao ambany rihana ny adiresinao. Tsy misy hoe ambony sy ambany fa rehefa trano dia trano e! Un pain c'est tout. Izany fofon-toaka gasy. Ah! Humm. Andao ianao ateriko any amin'ny vadinao fa tsy mety ka. Aiza kosa. Sao lazain'i Madame Serafiza indray ny nanafatra anao hankaty amiko. Vadinao i Feramalala fa raha be korakora. Mitady hirika hiadiana amiko fotsiny. Chérie a! Eh, tia tanana e! Esory fa mandoto ny akanjo mandriko. Dia tsy afaka hiresaka mihitsy ve izany isika sy ndry e? Ahifikifiky ndry toy izao foana ve akia le bandy rehefa mamo? Tiako ange akia ndry ry piso e! Tiako foana ndry na vomanga be niloadoahana aza, tiako foana na mavo nify toa katsaka aza. Je t'aime de tout mon cœur Ndao akia mba asiana vola tantely anio alina Sady isika efa ela tsy misy Tsy misy inona? Diso mpandray ny hafatrao ramose a! Miangavy anao aho. Mivoaha ny tranoko f'efa sasa-miandry anao ao ambany ao izay ilay vomanga be nasiana masony maharotidrotika ny fonao. Aza za mihitsy no hi-confesser-nao izay tsiambaratelom-pitiavanareo any fa tsy mahaliana velively ny hahafantatra azy a! Eo aiza indray ianao iny fa ny tsy misy lalana mivoaka no asiana olona e! Etsy ankavanana etsy ny varavarambe mivoaka fa efitrano fatoriako io idiranao io. Avelao aloha hitsotsotra kely fa dose be e! Malemy tsara ery izany kidoro izany an! Efa vonona ndry amin'ilay argent bay dia voazy aho hanaovako saosy mamy milay be! Fa nahazo fandrinana ianao lahy dia niesona tsy nandrara izay manodidina azy. Ndry ikaky o! Samy fofom-promage. Ny kiraro feno fotaka sady misonganga be. Aviko ijereko. Korisan'ny ondako avy nosasana ny rarakivy avy any am-bavany. Voahotafady ny fandriako marina mafy. Badenina hatramin'ny lohako mandre ny fofon'ity lehilahy ity. Ry Tompo ô! Aa! Andraso mihitsy aloha vohana ny varavarankely ato an'efitranoko ato fa tsy azo iainana izany rivotra maloto avoakan'ity izany. Henona loatra re ny ratsy nataoko Andriamanitra ity sisan-dehilahy Vaky échappement ity no aterinao aty amiko e! Nga dia tsy misy lehilahy tsaratsara intsony eto amin'izao tontolo izao ny tavoahangy tsy misarona efa maty kapoka itony no omenao ahy? Aa! Nesora teo ambony fandrinako teo ianao Monsieur Jerry fa maty hasina ny farafarako ka! Miherena hoa fa aza mibodo fandriana eo! Ho aiza? Miherena teo fa hanatitra anao hody aho! Chérie, Tahian'Andriamanitra re ianao e! Mitsangàna dia ndao ateriko. Fifandraisako amin'i Madame Sera vadinao aza efa ohatry ny maso sakay, ianao koa mbola manampy menaka ny afo miredareda. Aa, asio fiheverana fa tena tsy rariny ka. Efa mitsangana e! Efa mitsangana mahitsy be mahitsiny sady manao jery atrika amin'ny dosy. Inona indray izany zavatra ataonao izany e? Fa, fa ataonao inona hosokafana ity hidim-patalohanao? Fa inona ity ataonao rangahy ity a? Hanao gain-gain indray. Gain-gain ahoana? Inona koa izany? Basy rano, basy rano. Basy rano? Idio io fermeture io fa aza manao an'izay mahamenatra ahy eo ianao e! Idio hoa! Idio! Poopy, poopy, poopy. ataonareo ato ambony rihana rehefa tsy misy mpahita? Moramora ihany Madame Sera sao hanaitra ny zaza matory a! Mbola hifoha maraina hanao fanadinana anie ilay zanako ao ambadika ao ka sao tapaka eo ny torimasony e! Tsy vita mifampitolona ny vadiko ity fa mbola mivalanandrano koa ny gorodona! Amin'izay latsaka eo an-tampon-dohako mihitsy ny malotonareo! Azafady kosa aloha Madama a! Hum! Tsy mila anareo aho! Mahaiza manitsaka rehefa tratra ambodiomby fa tsy mbola manamari-tena ihany. Lehilahy tsy tompon'ny tenany io ve ny sahanao nanolana azy e? Hum! Lany angaha ny repertoire ana papasaosy any anaty finday any kala any ny lelahako avy nandray karama indray no nisariana zoro? Hono hoa! Manontany ange ary le mampivisy ty e! Oka kely izay le felaka aty amaina ramatoa fa tsy tarehan'ny babanareo akory ny tarehako ka azonao lotoina amin'ny tananao feno kitro iny an! Kay! Maratra mihitsy ny molotro marina an! Mbola aiza anefa ny hanaovako an'itony e! Voafelaka fotsiny aza iny mbola ho avy koa ny daka mandrivorivo, vehivavy makorel, mpangala-badin'olona! Ny vadinao hanarina tsara tsy hisotro toaka any ivelany any madame sera mba hahita tsara ny lalana hodiana. Fa aza zah no endrikendrehanao ho mpangalatra ny vadinao. Tsy tompon'ny tenany Monsieur Jerry no hiditra an'io varavarako io. Ary tsy laitra nahifika fa be loha be. Noheveriny fa trano ny tato. Niezaka niteny azy aho saingy tsy nisy niditra tamin'ny lohany izay nolazaiko. Saika hanatitra azy tany aminao mihitsy aho no nivalan-drano be izy dia niraraka tao aminareo tao ambany tao ny malotony. Io, hitanao tsara angamba io mamaritra be amin'ny gorodona sy amin'ny patalohany io. Ee, resaka namboarina izany fa tsy misy marina na toy ny sela koa aza e! Aiza ny ahalalako an'izay vitanareo tato? Ny fantatro fotsiny an, dia namitaka anareo, ary tsy avelako mora izao fa hifanamboatra eto isika ny any. Tsy mahalala an'i Seraphine Raetizanina a! Ary aleo rohitiko an'itony tsarony tsotra be tsy mila virgin itony. Mialà ramatoa ty fa aza mifampikasikasika amelao a! Apotehako eto ty fa tsy amelako e! Rangorangotiko amin'io sandriny sy ny tarehiny itony! Marary! Maty kala aleo vao avelako eto. Ty lafo mpandriana fotsy be ty ny andro vitako an'iriko ny tenda tony. Zay. Zay. Taperiko eto ny an'ity e. Vonjeo! Ampino ny vava fa tsy misy anaovan-javatra ny anona. Ary aza manohatra ry kalalika a. Aza manohatra hoa! Aza manohatra hoa! Dia to to fotsiny. Anao ny alefa hamanitra ny retour e! Tsy ianao no tompon'ny aina ka handefa any amin'ny varo tsy mifody. Ary aleo folahako any tony tanana kofako tony. Tanako! Hay aza folahana ny tanako ry le patafil tsy ampy amiko ohatran'ity a! Mahita marefotra mantsy dia manao tsindry hazo lena foana. Io direct tatazo. Hay! Hay ny masoko! Borina ny masoko! Manjavozavo be! Maso Maria Renin'i Jesoa Kristy! Vonjeo aho! Mbola tiako sidina mandriboribo fa tsara an'izany kilo pata mahay karate zany. Ah! Maty e! Maty aho re olona ah! Midodana be ny fitombenako Hilatsaka ambany fentiny Kay! Tovy Tsy ihany ka. polisy re olona fa tena vadiko ty ah! Vonjeo! Izaho menaka te anao. Alasy ianao mivoaka ny tranoko dia ento manaraka anao any ny vadinao. Na omena atao cadeau aza io tsy misy ilavako azy. Tsy misy ka ramatoa ty fa raha te hikay ianao dia any an-tokotany ny WC fivoahana. Tsy fatritram-behivavy aho akory ka azonao entina amin'izay tianao hitondrana azy. Raofy ny fako-delahinao dia lasa nareo mandeha. Aza mandingana ny tongonam-baravarako intsony fa manimba ny fiadanan'ny tokantranoko. Sady bordel no tsy mahalala fomba. Dehors sur le champ! Eny re tompoko vavy ô! Aza tezitra be intsony f'efa handeha izay e! Mitsangàna ry Jerry dia ndao hidina! Jerry, Soavamandry madame Manitra a! Zay a! Tonatonana. Mino ve mama fa tsy asahanao ratsy antsika intsony iny le madama mpanofa ao ambany rihana io? Inona ny anton'izany fanontanianao izany? Nisy zavatra tsikaritrao angaha sa nilaza zavatra taminao madame Sera no niteny an'izany amiko ianao? Aa ka! Tsy nilaza n'inon'inona tamiko izy ka! Mampanahy fotsiny ange dia isaky ny hita midina eo an-tohatra eo aho rehefa le handeha hianatra iny dia ivandravandrano be foana e! Sahalan'ireny anaikitra ireny ny fijeriny ahy rehefa mifanojo ny masonay. Mihazakazaka be foana aza aho rehefa mandalo amin-dry zareo sao mantsy dia mifanehatra aminy dia hilamby vaniny eo. Matahotra aho ry mama sao mpamosavy le ramatoa iny ka hamorika antsika ato ka. Aza alefa lavitra ny saina ry Miaro a! Raha izay zavatra nataoko an'iny tamin'iny alakamisy alina izay, tokony hipirina amin'izay izy fa tsy hitady fanafitohinana ho antsika ato ambony rihana ato intsony. Azoko natao tsara mihitsy ny nitory azy raha ny fanakendana sy ny fikasihan-tanana nataony ahy tato an-tranontsika tato. Saingy tsy te hanitatra lavitra ny raharaha aho dia naleoko nandefitra satria efa nomeko ny sahaza azy koa izy. Izy koa ange izany afaka mitory amin'i maman satria nasianao totohondry ny masony dia nivonto be tamin'ny lakamisy iny e! Ny valahany koa aza angamba tena voa mafy mihitsy fa mitehitekio be mihitsy izy rehefa mamindra. Aleo izy hitory raha izay no mahafalifaly ny fony e! Saingy raha manao an'izany izy dia ny azy no be indrindra! Zoako ny miaro ny tenako na nandratra azy aza ny fihetsiko ny alin'iny. Tsy hahazo rariny velively izy satria nanao entrée par effraction tato an-tranoko ary mbola nidaroka sy namono ahy koa avy eo. Légitime défense ny ahy. Ny azy kosa fikasana hamono olona. Melohin'ny lalàna izany araka ny andinindininy voarakitra anaty fehezan-dalàna famaizana. Humm. Raha azoko tsara zany dia tsy misy azoko ze lazain'i mama a! Maninona tsara ny entrée sy ny récréation? Mandany ron-doha fotsiny ilay zaza bodo ity. Ahoana tokoa moa no ahaizany voambolana teknika be ohatr'izany nefa izy aza vao classe de sixième. Ah, za izy koa no adala. Manao resaka olon-dehibe amina zaza milalao vovoka. Eh eh, amin'ny fito sasany hoa ny entrée dia amin'ny folo sasany récréation eh! Dia Koto mamy e! Mamadi-dresaka. Eh eh, lasa anaovy ny tablier. Dia ataovy ambabena ny kitapo dia ndehana mianatra sao tara eo. Ieny aroko, adieu Zord jolie maman. Ary mandehana mora fa tsy mitrifatrifana e! Mianjera eo ianao raha mihazakazaka ohatr'izany midina io tohatra mafanina be io an! Moramora hoa fa aza pendina! Miaro o! Mandra-peo mama! Tandremo fa hoditr'akondro io manoloana anao io an! Tandremo hoa! Maty aho zanako! Andriakiaky ô! Ao izany. Tratra tsara mihitsy. Sady mibolisatra ny akarapoka. Tsy nijanona raha tsy voatety ny zana-tohatra rehetra. Mbola aiza ny hanaovako anareo mianaka e! Aty amin'ny sera indray izao ny mason'izao tontolo izao a! Miaro! Miaro! Zanako e! Vonjeo re olona fa tsy mihetsika intsony ity a! Vonjeo e! Orsera, mampigadra ange izany zavatra nataonao izany e! Raha maty tamin'izany ilay zanak'olona dia mba ahoana? Tsy ho zava-doza? Akory atao fa za zany miantoka ny lamban-drazana ry Jerry a! Inona intsony moa no azo atao eo? Angaha ny faty azo hanina sa ataonao brochette? Manao sangy mihoatra loha ange ianao e! Tsy nahatsiaro tena hono ilay zanak'i Manitra nentina tany amin'ny hopitaly tany. Sady vaky ny lohany tapaka ny tongony. Asa izao izay hanjo an'iny zaza iny any. Nahavita soa niasa an'izany ilay hoditr'akondro natsipiko teo amin'ny zanatohatra fiakarana matoa voa mafy ilay zaza e! Raha tsy maty iny an, dia mitondra takaitra. Sady vaporizo ny kapila kapa. Dia mahafaly anao izany? Mahafinaritra anao ny mahita ny fahavoazan'ny tsy manan-tsiny noho ny adinareo samy lehibe? Edree! Hafaliana tsy misy ohatr'izany! Andihizako londolosy eny ambony fasana mihitsy aza raha maty eo miaromiaro iny. Tena mipoaka fusible ity. Ny reniny ve no makaloloy anao dia ny zanany no anilihanao ry sera? Valin'ny fingika fingaka fa tsy misy hoe ny reniny fotsiny na ny zanany ihany. Tontosa tsara izay ny valifatiko. Hum. Mbola ho avy koa ny episode manaraka raha mbola tsy hanapa-kevitra ny hiala ao ireny mpianaka ireny e! Ataonao fa tsy naharary ahy angaha io masoko mivindina be ohatran'ny baolina tennis io? Hum. Totohondry be an'ikala ratsy iny no nahatsaonglia tsy tapa-kevitra ahy toy izao. Noho izany dia tsy maintsy mamaly aho na hisy rà hikoriana aza eto. Hay! Ataovy ze ataonao fa za tsy manaraka. Avy indray ianao ilay migafigafy a! Maninona izao no vonoina ilay radio? Mbola hila kisa amiko indray ianao fa tsy ampy anao ny vava be nataonao tamiko tamin'ny maraina? Mba misaina ry sera! Efa ataon'ny olona resaka fotsiny itony any ivelany any mbola mampitombo ny vesatra hiampangana azy ihany. Za naninona indray e? Za maninona za maninona? Fialahako eo ty! Notantarainao tamin'ikala gazety vavy iny daholo hono ny acte diabolique nataonao omaly teto antohatra fiakarana teto. Hum. Tapitra mahalala ny zava-bitanao avokoa ny mpiray fokontany amintsika eto Anjobokely sy Atsimokady ray vohitra. Marina hoe? Hita fizaniko, tsy mba mahay mipiropirona rehefa avy nanao ny tsy fanao fa mbola misekoseko zaninona ihany. Inona no tsy nandehananao tany amin'ny pretra raha te hikofesy fa tsy tany amin'ny pelaziny nanao laza masaka tany? Ha! Tsy mahatsiaro ny tenako ho mpanota aho ka hangata-pamelana any amin'ny moperanao any ry Jerry a! Na izany aza, tsy nampoiziko hamparitak'ikala ratsy ny eraky ny vodi-mototra mihitsy ny resaka nifanaovanay omaly. Efa nafarako tsara izy tsy hamoaka an'izany konokono izany aman'olona fa top secret mbola mi-publier-na sy mi-partager-na ihany. Hum! Raha nampoiziko Raha izany. nampoizinao izany dia ahoana? Nozairinao manty io molotra be mipetsopetsona ohatran'ny lohana Mazda io. Hum! Fay tsara ianao izay. Sady maty passeport ny malaza ratsy amin'ny fisomparan'ny olona. Humm! Manasa tanana fa tsy te hiara-loto aminao ry sera a! Aleoko mandeha solo toy izay iray tafontrano amin'ny vehivavy mpamorika. Andray kosa? Isan'andro aho miteny, ny hazon-damosina no mihaino. Ataovy vita hatreo ny fiarahantsika dia aza manantena an'i Jerry mpandrefy lalana tsony fa hiova dalina enjerana manomboka anio. Aa! Bye bye dia any ankoatra mihaona raha samy any amin'ny afobe ny destination. Jerry a! Jerry a! Inona e? Andraso aloha e! Andraso hoa! Tsy hifampidinika izany isika fa hisaraka dia vita! Inona no tsy azonao amin'ilay teniko e? Vita hatreo ny amintsika. Point barre. Ary mialà teo am-baravarana teo fa tsy misy ivoahako. Jerry a, Jerry moa. Mialà hoa sao dakako eo a. Hay, aza avelanao irery aho Jerry a. Mahantra ange aho raha ilaozanao e. Oviana koa moa ianao no mba nanan-karena? Ny asanao aza tsy misy afa-tsy misifrite amin'ny pela sy mila voatsiara aman'olona. Tsy hanan-karena izany i Anna na haniry aza ny nifin'akoho, izay dia teniko. Tsy misy hahavita ny vitako taminao na hitety ny vazan-tany efatra aza ianao hitady izay soloko ry anona. Ksa ery oa a! Raha mbola vehivavy tsy misy ohatr'ahy. Very maina any fotsiny ianao hifindra lasy vaovao fa tsy maintsy mbola hitady ahy foana indray andro any. Aza ilaozanao moa e! Jerry a! Jerry a! Eo ianao e! Adios partenaire! Angaha dia tsy maintsy miafara amin'ny fifampisamborana toy izao izy ity Madame Manitra a! Mpiara-manofa tato ihany ve isika nandritra an'izay iray volana sy tapany izay dia hifanao zavatra mamohehatra toy izao? Tsy mifampiraharaha aminao izany intsony aho ramatoa Tiana hilelaka amin'ny vodi-tongotra eo aza ianao a! Hita mihitsy ny maha taranaka menarana an'itony. Hay ery ny mody malefaka rehefa misy zavatra tadiavina nefa isan'andro sahala amin'ny fahavalo ny anaovanao anay mianaka. Hum! Sao heverinao fa misy adinoko ary ireny gafigafy nataonao ireny? Ny fikapohanao ny zanako tamin'ny taokifafa, ny fanakorontananao ny torimasonay amin'ny radio mitatatata, ny fanondrahanao rano avy nanasana tsinain'omby tety amin'ny tavako, ny fikasanao hamono ahy tato an-tranoko. Tsy ampy anao izay fa mbola nanipazanao hoditr'akondro koa teo an-tohatray ka namparatra ny zanako sy tsy nampahatsiaro tena azy. Dia inona koa ny manaraka? Inona ary ity manao andolom-po be ity? Sarimihetsika fotsiny ange akia ireny zavatra nataoko ireny fa tsy tena izy akory e! Aza atofo moa retsy fa andao hifampiresaka a! Aza matahotra fa tsy hanakorotana anareo mianaka izany intsony aho manomboka amin'ny masoandro anio fa hiova amin'izay kony a! Tara loatra raha zao enao vao hiova fo ramatoa a! Efa andohalika ny ranombary ary tsy isan'andro ny fetin'ny devoly vavy Seraphine. Misaora ianao an'Andriamanitra tsy maty ny zanako. Fa raha sanatria izany no nitranga dia ho mpifati-drà mandrakizay ianao sy ny varavaram-by makarakara. Andray! Tsy hanatsoaka fitoriana izany ry fa hitazona ny teny ry hatramin'ny farany? Hatramin'ny farany ramatoa a! Any amin'ny tribonaly tsika mifamotoana. Irariako mihitsy ho tonga hatrany amin'ny fanagadrana hitanao an'izany fiarahamonina any am-ponja izany, ahaizanao miaina amin'ny andronao sisa. Any tsy misy trano ambony ambany azonao ivalaparana na mpanofa trano azonao ilana kisa toy ny nataonao anay fa miafy amin'ny zoron-trano efatra, mifaneritery toy ny sardine. O leretsy e! Aon tsy vitako izany mba marina mafy e! Andao nama hiombona dia tsy hadiady intsony aho. Tena atsangako ny tongotro fa tsy hanao ratsy anareo mianaka tsony tsony aho. Asaivo mody akia ireo polisy nampanatsondro ireo fa andao hifamela ry majakely a! Na atsanganao hatramin'ny volokelikao aza tsy hampiova ny fanapahan-kevitro izany e! Zanako marary izao no mahamaika ahy fa tsy ny hihavana aminao. Io Rasefo tao ihany a! Asio menottes ny tanany. Faizo tsara amin'izay tsy mamerina intsony. Izay fa lasa a! Viloma! Mandehana posy any koa rehefa tsy azo ifandaminana e! Mizesizesta nefa sisa pesta. Hasina Radio. Tsy afaka hamindra intsony ve izany ry mamy io tongotro misy plâtre be io? Dia tsy maintsy mitondra béquille foana izany rehefa hitsangantsangana? Dia ahoana raha te handakandaka baolina eny an-tokotany? Sa hajanona hatreo koa izany ny nofinofiny ho lasa mpilalao baolina matihanina fa ho kilemaina mandra-pahafaty ve izany za? Aza be fanahiana toy izany re ry Miaro fa mandra-pahasitranao fotsiny io plâtre io fa tsy mandrakizay akory a! Nandalo sedra nitovy amin'izao avokoa no marary tapa-tongotra rehetra fa tsy hoe ianao irery no niavaka tamin'ny maro. Tsy vitan'ny indray mipi-maso ny fitsaboana fa mila manam-paharetana. Herezo ny saina fa tsy maintsy sitrana ianao e! Zany an! Humm da mandra-pahoviana anefa izany e! Rahoviana aho vao afaka hivoaka an'ity hopitaly manempotra fofom-panafody be ity? Rahoviana vao hifankahita indray amin'ireo namako any am-pianarana? Malahelo ny fiainako talohan'izao vono izao aho ry mama a! Malahelo ny kolejy fianarako koa aho. Malahelo ny fiarahantsika sy mama hatramin'izay koa. Sady efa te hijery dessin animé mafy aho izany ka! Andrasa re fa tsy ho ela izany e! Io lohanao mbola ferena be io koa no mahatonga ny dokotera mitazona antsika ato amin'ny hopitaly ange e! Efa sitrana soamatsara io an! Tsy misy antony tokony mbola hiazonany antsika ela ato mihitsy. Mivavaha mafy mba halaky afa-piry ianao. Dia miverina mody any an-trano indray tsika amin'izay fotoana izay. Hody any an-tsobo kely ve? Fa ho aiza indray ka? Tady trano hafa ko. Za kosa aloha ry mama tsy hipetraka an'izany intsony na ho sorohana amin'ny lapelina aza ka. Efa zao ve ny mahazo ahy dia mbola hisisika ao amin'io trano maha be problème io ihany? Tena tsia kosa ry mama ga! Aleoko matory eny ambany tonelina raha samy ho ratsy ihany toy izay hiara-hiaina amin'i madame sera mpiady an-tsena sy monsieur Jerry mamo lava ao amin'io trano io. Rariny loatra ny fihetsem-ponao ry Miaro a! Na za koa aza tsy tamana ao intsony fa tsy afeniko anao. Leo an'ilay fiarahamonina ambony ambany aho. Leo an'ilay disadisan'ny samy mpanofa. Aleo mitady trano mitokana dia tsy mifampipetapetaka amin'ny mpanofa hafa. Amin'izay fotoana izay na hitondra namana hanao rugby eo an-tokotany aza ianao tsy asiako olana mihitsy. Madame Sera tokoa nge ka voaheloka higadra ry Miaro e! Migadra? Hum! Fa naninona ry mama? Toriko tany amin'ny manam-pahefana. Hay ve e! Zao kosa ary ve ny nanaovany anao dia mbola handefitra aminy ihany ary Miaro a! Misy fotoana hanginana ary misy fotoana tsy maintsy hitabatabana. Ary izao ora izao dia oran'ny fandraisana andraikitra. Voaheloka higadra telo taona an-tranomaizina izy, sazy mihatra. Zany ve? Hum. Monsieur Jerry vadiny koa, raha ny vaovao henoko farany dia nisaraka taminy. Tsy haiko aloha izay fahamarinany fa izay no reko tamin'ny manodidina antsika teo Anjobikely e. Mba mpivady hafahafa koa aloha ireny ry mama ka! Tena hoe ratsy tafaray a! Ny lahy mamo lava, ny vavy misy rivotra. Cyclone Géraldin no fetra. Aa. Tsy anjarantsika no hitsara na marina aza ny teninao ry Miaro a! Miezaha fotsiny tsy hanahaka azy mba tsy ho henatra ho an'ny fiarahamonina rehefa any aoriana any. Notezaina ho olom-banona ianao a! Ka mijoroa ho olom-banona fa tsy hanaotao foana hitondra fanafintohinana ho an'ny mpiara-belona. Aza toaka lahy! Aza mifoka zava-mahadomelina! Aza mandany ny kely ananana amin'ny filokana! Aza mila ady aman'olona! Aza alaim-panahy misompatra ny hafa! Aza mitady olana any amin'ny tsy misy olana. Hajao ny endrika ivelany fa io no hitsaran'ny olona fa olom-pirenena mendrika ianao. Ary farany an, mivavaha mandrakariva fa tsy mahafaty antoka izany akory. Eny re ry neny tiako a! Aza mamelo-maso an'ireo mpanofa nipetraka tao ambany tsiky ireny ndrao ho lasa Monsieur Jerry na Madame Sera deux point zéro ka hanahirana an'i Neny. Na dia halanao Jerry a ny anaranao fa natira Oh Jerry a Oh Jerry a Mombamomba anao Jerry a Anaty fo anaty fanahy Humm. Tsy avotra intsony ity. Jerry! Angaha tsy hoe iny lokaloka fitia? Jerry! Angaha tsy hoe mandrakizay izy ity? Humm! Mba mangina ry sera fa mahamenatr'olona a! Hamangivangy an'i-kala anie no nahatongavako aty am-ponja aty fa tsy hijery an'i-kala hitomany an'i Jerry e! Bandy godraka tsy misy antenaina iny ko atao hampalahelo. Mitotoa koba tavy ry kala a! Ka tsy misy koba aty Antanimora fa gagazo e! Gagazo manao mankarary vavony. Tsy malemilemy ohatran'ny tanan'i Jerry. Ah! Jerry ah! Atao ahoana re ty e? Ah! Jerry malala! Mampalahelo mahasosotra. Jereo fa akorontany ny volony sady esoriny daholo ny akanjo eny an-kodiny. Loza! Azon'ody ity! Ô Rasefo ô! Sefo kely! Atero any amin'ny mopera ity akama bonne-ko ity fa aza idinareo ato am-ponja ato e! Exorcisme no ilaina io fa tsy fanagadrana. Mila délivrance fa fatoran'ny demonim-pitiavana. Natolotry ny Orange. Ambony ambany. Tantara mitohy, nosoratan'i Ravakinena Randrianarivony. Ireo nanome aina ny tantara, Saholy Rakotonanahary, Sofaniry, Nanja. Niaraka tamin'i Ralala sy Christophe Rabearimanana. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika, Aro, Nana Tontosa, Nanja Razafindrakoto.